Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo. Andriamanitra no tompon'ny teny farany. Izay indray ravana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Tena tiako hotadidintsika rehetra kristianina izay lohateny izay. Fa na inona zavatra mitranga eo anatrehanao, na inona zavatra lalovanao, na inona ady atrehanao fa hasarotana izany ady izany dia tadidio mandrakariva fa Andriamanitra ny tompon'ny teny farany. Tsy ny vola na ny fahefana na izay olona lehibe na amboninao na fahavalonao na inona ny tenenin'ireny rehetrarehetra ireny dia tadidio fa afaka mbola manovana izany foana Andriamanitra. Ary tadidio koa ravana fa raha marary ianao na inona efa pronostika nomen'ny dokotera ny amin'ny aretina izay mahazo anao io dia mbola Andriamanitra ny tompon'ny teny farany. Mbola afaka manovana izany Andriamanitra. Tsy ny aretina ny tompon'ny teny farany fa tena hoe Andriamanitra. Dia tantara anankiray no hisintomana ny saintsika. Dia tantarany amin'ny Daniela toko fahenina izay miresaka ny amin'ny nandatsahana ny Daniela tao an-davaky ny liona. Amin'io tantara io dia miresaka fa tany Babilôna no mitranga ny tantara. Dia i Darius no mpanjaka dia nanendry olona olon-kendry izay nataonao hoe solompanjaka 20 izy anapaka manerana ny firenena zany tamin'izay fotoana izay. Dia nisafidy indray izy olona anankitelo izay nataony hoe komandy lehibe. Dia tamin'ireo anankitelo ireo no voafidy i Daniela. Daniela izay jiosy izay no baboana tonga tany Babilôna zany. Dia ny mpanjaka Darius dia nahita ny fahendren'ny Daniela mihoatra no rolahy sy mihoatra ny olona rehetra dia nikasa hampiakatra azy ho tena hoe ho ambonin'izy rehetra mihitsy. Izany hoe raha fomba azahoantsika azy dia tahaka andreny hoe nampiakatra azy ho prime ministre mihitsy nanana an'izay fikasana izay ny mpanjaka. Dia nialona azy reto olona namany rehetrarehetra ireto dia nitady izay fomba rehetra ahafahana manakana sy misabote raha izay azo lazana azy ny fiainan'ny Daniela. Dia tsy hitany mihitsy satria olon-kendry Daniela fa ny zavatra hitany dia hoe amin'ny fivavahany no ndao anahatrara antsika azy. Dia namoaka zany ireo lalàna sy didy izay nidresen'ny lahatra ny mpanjaka hoe hanasony azy hoe mandritra ny 2 volana dia aleo ny olona rehetra tsisy afa-tsy mivavaka afa-tsy amin'ny mpanjaka rery ihany. Tamin'izany fotoana izany moa dia fanao no mivavaka amin'ny mpanjaka ary fantatsika tsara fa na ny malagasy aza taloha dia be dia be no mivavaka amin'ny mpanjaka hatramin'izao mbola misy mivavaka amin'ireny fanahan-dreny mpanjaka ireny. Dia izay zany no nitranga. Dia avy eo voasony ny didy ary ny didy tamin'izany fotoana izany dia tena didy tsy azo ovana mihitsy fa hoe izay rehetra zany mandika an'io dia ho atsipy any an-davaky ny liona izy. Ny didiny lalàna Mediana sy ny Persiana tena hoe tsy azo ovana mihitsy. Dia ny zavatra niseho dia izao tratra tokoa Daniela satria Daniela dia intelo isan'andro no mivavaka manandrify an'i Jerosalema ao amin'ny tranony, ao amin'ny efitranony. Dia fantatr'ireo zany dia nahitin'ireo tany amin'ny mpanjaka dia nalazainy teo zany amin'ny hoe efa voasoratra ny didy efa voaisinao sonia fa niza mandika an'io dia tsy maintsy alefa any an-davaky ny liona izy. Ka i Daniela dia anisan'izay ka dia tsy maintsy alefa any an-davaky ny liona Daniela. Dia ny mpanjaka moa zany na dia tiany Daniela azy dia tsy afananoatra satria efa nisy ilay didy izay teo anatrehany. Ny tiana hisintomana saintsika amin'izany dia izao na dia teo aza hoe nivory sy nanaiky daholo ireo olona 20 izay solompanjaka ireo niaraka amin'ilay izy ireo laza lehibe an'ny mpanjaka dia tadidio fa tsy mbola reo akory ny tompon'ny teny farany. Efa nisy koa ny didy izay ny mpanjaka zany efa tsy afaka nihoatra ny didy io tsony, didy tsy azo ovana mihitsy fa mbola tsisy dikany amin'Andriamanitra koa zany fa mbola Andriamanitra koa mbola tompon'ny teny farany. Dia efa teo ny vavan'ny liona, teo ny lavaky ny liona natsipy tany Daniela ary efa nidina mihitsy. Raha amin'ny maha-olombelona zany dia efa hoe tsisy hevitra intsony efa tapitra ny tantara. Efa vita efa miakatra ny soratra fa amin'Andriamanitra tsy mbola miakatra ny soratra fa mbola asoivra. Ary mbola hitantsika fa tena hoe naseho an'Andriamanitra ny heriny satria nidiny ny rahan'Andriamanitra ny anjeliny amin'ny fomba tsy takatry ny saina mihitsy ahoana zany ny afaka ny Daniela ao kanefa dia afaka tao izy satria anjelin'Andriamanitra nanakombona ny vavan'ny liona. Ary avy eo aza na tsy ngerin'Andriamanitra tamin'ireo olona izay fahavalon'ireo indray ny zavatra izay nataon'ireo ka dia ireo indray no lasa tao anatin'izay lavaky ny liona izay. Ny tiana ambara amintsika amin'izany ravana dia izao na inona hevitry ny olona na dia ny mpanjaka aza no namoaka didy sy lalàna ka didy tsy azo ovana tsisy dikany amin'Andriamanitra manova an'izany. Zavatra kely foana dia aseho an'Andriamanitra miharihary ny heriny sy ny fahalebiazany ary miaro antsika Andriamanitra. Mahavita manao zavatra tsy takatry ny sain'Andriamanitra, afaka mbola manova ny zavatra rehetra izy ary tena afaka maneho ny heriny izy. Ary mila manana n'izany fadokiny izany tsika hoe tsy hitan'Andriamanitra, tsy hoe tsy fantatr'Andriamanitra raha ohatra ka miroso
any mifahavoazana sy any mifahavoazana sy any mifahavoazana ny fiainanao fa tena hitan'Andriamanitra ary fantatr'Andriamanitra tsara ny zavatra rehetra kanefa dia zao matoky azy fa afaka manao zava-mahagaga eo amin'ny fiainantsika izy raha ilainy zany raha ilaina satria tsy voatery zay rehetrarehetra ohatra zao tany tranomaizina mba samy tany daholo na i Jakoba na i Petera fa i Jakoba dia maty tany Jaona dia nitapahan-doha tany Jakoba koa nitapahan-doha fa i Petera so mba tsy any tranomaizina ihany fa i Petera dia nanirahan'Andriamanitra anjely namoaka azy tao anatin'izany tranomaizina zany hoe Andriamanitra ny tompon'ny teny farany ary manao zay tiany atao izy eo anatrehan'ny zavatra rehetra raha tiany hosotranony ianao dia vitany zany ary mila manana an'izany fatokiny zany tsika fa rehefa fantatr'Andriamanitra koa hoe tsy hosotranony ianao tsy hoe tsy nahery Andriamanitra tsy hoe tsy niasa Andriamanitra fa tena izy mihitsy ny tompon'ny teny farany fa avelany fotsiny zavatra rehetra hitranga amin'ny fotoana sasany rehefa zay ny fantany hoe tsy maninona fa avelao zay no hitranga dia mila manana an'izany fatokiny zany tsika ary tsy tokony hatahotra na iorooro manoloana ny fandrahonana samihafa izay ataon'ny olona izay ataon'ny olana eo anatrehantsika tadidio tsara ravana fa any amin'ny salamo toko fa 3:30 andininy fahafolo dia misy ilay teny manao hoe Jehova mahafoana ny fisainan'ny firenena samihafa mahatsinitsinina ny hevitry ny olona izy mahatsinitsinina ny hevitry ny olona izy raha ohatra ka ny alina no mbola miteny aminao ilay olona hoe raha pitso aho iverina eo matoka ianao dia tadidio tsara fa vitan'Andriamanitra manafoana an'izay ny tonga ny maraina tsisy na inona na inona koa rehetranga ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra ka dia manana fatokinana io Andriamanitra izay tompony teny farany miaraka amintsika io dia izany indrindra natonga ny Hosana ambojatovo fitiavana hira ilay hira hoe matoky ianao na dia sarotra fatarina aza ny fihevitrao sy izay fitondranao andeha izay iray no amarana antsika izany ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen. Matukianao le tupo si Andriamanitra ka mialoka aminao tsy manana iany misaotra anao mpanome sony lanitra tsy asoloko ireo raha izao tontolo izao matoky anao le tupo si Andriamanitra manolotsaina izakony lalako matokianao na dia miafisy mianitra zay lalan'izay dia falovaka aminao matokianao na dia sarotra fantarina ny fieritrao sy ny fitariana matokianao mpivitrisan'andro ny amiko mandinika ny vony saina sy ny fo miandro sy ny aiko tsisy ara fanindramiko afonko anaoko itoriko ny asanao matokianao le mpiandry lehibe tsiko fiarovama